Hiresaka momba ny tonalité aho. Ny hira anankiray azo entina amin'ny tonalité rehetrarehetra. Dikan'izay, mila kotrananao ihany koa izay manovaova tonalité ana hira. Ity tableau omeko anao ity, avereno soratana, apetao amin'ny rindrina na amin'ny plafond na amin'izay toerana hitan'ny masonao matetika. Dia izao, ampitendreo aloha ilay saina, izay vao mitendry ilay gitara ianao. Ianao ilay mitsotsotra eo ambony fandriana iny, alaivo, mangalà hira anankiray. Ndao Despacito. Despacito izany si mineur, sol, ré, la. Tonalité ré izany. Avy eo hoento tonalité mi izay hira izay, hoento tonalité fa, hoento tonalité sol. Hoento amin'ireo tonalité fito misy eo ireo. Aza mampiasampiasa capo mihitsy. Fa ny tena ilaina dia ilay fahaizanao an'ireo accord rehetrarehetra ireo. Ary raha ohatran'ny farany foana ny vidéo, fa misy zavatra mahasoa foana omeko ato. Abonneo ny chaîne, partageo ny vidéo, ataovy like ihany koa, ataovy j'aime.